Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana indray ary no hianaona aminao amin'ity takariva ity, anolorana anao ny mety toetry ny andro ho an'ity fiandohan'ny herinandro ity. Ao anatin'izay ary raha mahakasika ny oram-baratra dia mbola mitohy amin'ny ankapobeny amin'ny faritra maro manerana ny nosy, ny andrefana, ny afovoan-tany ary hitatra tsikelikely aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany izany ao anatin'ny telo andro ho avy. Izany hoe ny maripana ambony izany no somary ahitana fiakarana ao anatin'izay telo andro manaraka izay aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy aty. Ny ankoatr'izay kosa dia tsy hisy fiovana firy raha mahakasika ny maripana. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina aloha dia somary mandrahondrahona ny vao maraina aty amin'ny Analamanga, ilany atsinanan'ny Vakinankaratra sy Amoron'i sy Haute Matsiatra aty, torak'izany ihany koa aty amin'ny Alaotra Mangoro aty. Misy tandrifindrahona kely ny morontsiraky ny Sofia sy Boeny ary aty amin'ny manodidina ny Nosy Be aty ny vao maraina ihany koa, fa ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia misy izany ny oram-baratra aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mahazo an'ny Alaotra Mangoro, ny aty atsimo aloha dia somary miditra kely aty amin'ny Ihorombe izany, ny ilany andrefan'ny ila atsinanan'ny faritra atsimo andrefana, tapany avaratry ny Androy sy Anosy dia tratran'izay avokoa, atsimo atsinanana ihany koa, Vatovavy, Fitovinany. Ho an'ny aty avaratra kosa indray dia aty amin'ny Betsiboka, aty amin'ny Boeny, Sofia aty tapany atsimo Diana no ahitana izay olana tandrifin-drahona mety harankotroka izay. Maina izany ny Sava sy Analanjirofo, tapany avaratry ny atsinanana ary aty andrefan'ny nosy manontolo. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana rahampitso kosa ary dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius, 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia 37 degré celsius any Maevatanàna any ary toa ka 35 aty amin'ny Antsohihy sy Mahajanga aty. Toy ny toetry ny andro ihany raha ho an'ny talata kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny Oram-baratra ho an'ny faritra aty amin'ny afovoan-tany, torak'izany ihany koa izany hoe aty amin'izay faritra manamorona ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy, Sofia, Diana sy Boeny izany, mahazo an'i Betsiboka, Analamanga, Itasy, ilany ilany atsinanan'i Itasy, mahazo an'ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra sy Haute Matsiatra iny, mipaka aty amin'ny Alaotra Mangoro, tapany atsimon'ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany izany, ary ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania. Aty amin'ny Ihorombe ka hatraty amin'ny tapany avaratry ny faritra Anosy dia ahitana izay ora tandrifin-drahona mety haran-kotroka izay avokoa. Mbola somary maina hatrany izany aty andrefan'ny Nosy raha ho an'ny talata izay. Ny vao maraina moa no misy tandrifin-drahona amin'iny manodidididina ny faritra Boeny iny. Ho an'ny maripana kosa raha ho an'ny talata dia 29 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany ny ambony indrindra, 27 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana, 30 ny mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mbola aty amin'ny avaratra andrefana hatrany no mafana indrindra, 36 degré celsius, Maevatanàna sy Mahajanga. Amaranana ny toetry ny andro ary ho an'ny alarobia dia miverina aty amin'ny afovoan-tany sy aty amin'ny ilany andrefana indray ny oram-baratra amin'ny ankapobeny, izany hoe aty amin'ny ilany aty amin'ny atanin'ny Melaky sy Menabe sy Atsimo Andrefana, tapany avaratry ny faritra Androy sy Anosy, Mahazo ny ampovoan-tany iny, ilany andrefan'ny ampovoan-tany manontolo dia aty amin'ny manodidina ny faritra Boeny, Betsiboka, aty amin'ny Sofia aty ka hatraty amin'ny Diana izany dia ahitana an'izay ora tandrifin-drahona izay avokoa. Mety arankotroka somary maina aty amin'ny morontsiraky ny faritra Sofia, Sava sy Analanjirofo, mahazo an'ny Atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany iny. Ny maripana kosa raha ho an'ny alarobia dia tafakatra hatramin'ny 29 ka hatramin'ny 30 ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, 31 ny mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia 36 degré celsius hatrany aloha i Betsiboka sy Boeny, 35 kosa dia amin'ny faritra Sofia aty. Dia mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.